Ah, salama daholo eo, akory aby tsika, akory ny fahasalamana, mitondra ny teny firariantsoa ho antsika rehetra ary faly miarahaba ho antsika rehetra ihany koa. Tsika moa zany efa nifampilaza hoe alohan'ny hanombohana ny fandaharana dia manova kely tsika zany hoe mba asiana page culturaly serasera ohatran'izany. Fa androany izy tsy hisy satria mba hanao karazana hommage kely aho. Akory dada! Hanao karazana hommage kely aho ana mpanao politika nodimandry tamin'iny herinandro iny ary raha tsy diso aho nalevina omaly i Jean Roger Rakotonirina angamba ny anaran'izay raha tsy ataoko ohatran'izay satria tsy dia mifankahalala loatra izay fa ho anahako amin'ny maha mpanao gazety ahy amin'ny asako amin'ny hoe araka ny teneniko anareo hoe je ne fais pas de la politique, je fais faire dia tsy maintsy manara-maso akaiky ireo mpanao politika ireo aho ary tsy maintsy ananako fiche de renseignement daholo ireo noho izay le asako izay ary rehefa miresaka amiko izy avy eo dia mbo gaga, gaga matetika ny olona gaga hoe hay ve za fantatrao ary matetika ary za mi-surprendre hoe zao ny momba anao, zao ny momba anao, tatsy ianao tamin'izao ora, misy an'izao, misy an'izao, misy an'izao, misy an'izao. Ka anisan'ny narahako maso akaiky ny Ingahy Cordo zany an, paix à son âme, Rakotonirina Jean Roger. Tena hoe raha tsorina zany an, dia hitako tao anatin'ny fanarahana azy zay an, le olona tsotra, manana On va dire hoe amin'ny teny vazaha angambany, amin'ny teny vahiny hoe humilité débordante. Ohatran'ny hoe manetry tena, tsy arakarak'ilay habeany iny sy ny halavany iny hoe mivatravatra ohatran'izany fa il n'est pas mou non plus fa dia olon'ny fifandraisana sy ny fihavanana ary mbola tsy naheno aho hoe kanga Rakotonirina zany tamin'ny émission izay nataony tamin'ny télé zany sy ny karazan'ireny ka hoe ino aho maheno aho hoe mi-agresser olona izy na ohatra hoe manevateva olona na sanatria koa hoe manambanimbany olona. Kanefa izany zavatra izany tsy nanakana anazy nampita ny heviny sy ny zavatra arovany Jean Claude. Merci Madame Jeanne Odette. Tsy manakana ny zavatra sy ny hevitra arovany nampitainy tamin'ireto mpiara-belona aminy, eny fa na dia tsy tamin'ireto mpanao politika tsy mitovy hevitra aminy aza, dia izay le fahalemany izay izy, il est très calme, izay no iantsoako ny hoe raha diso aho dia amin'ny hoe fahalemana, il est très calme, très posé, lucide. Ary ny politika moa tsy azo itenenana ny olona loatra hoe honnête fa manana hitanao hoe manana intégrité indéniable le olona. Ka dia mamangy ny hitako moa fa tsara levenana ny razana raha efa voasitrika na efa voahafina, mamangy ny fahoriana ho an'ny fianakaviambe ny. Mpanohatra zany hoe ny RMDM, ny TIM, ary indrindraindrindra fa ny fianakaviany ia Jean Claude Roger Rakotonindrina, satria de tena nahitako amy sary fotsiny ara dia hita hoe mamiototra amy fiarahamonina ilay tovolahy, satria na ny polisy municipal na ny polisy teo an-toerana dia nanome fanajana ary ny laharana mendrika an'Andriamatoa Rakotonindrina. Isaorana ny tompon'andraikitra any an-toerana zany fahaizana fanaovana politika zany, satria zany no tena izy, ny fahaiza mandefitra, ary tsy andrasana hoe efa maty le olona zay vao raha malala. Za zany mitarika antsika foana am'izao hoe ary tonga aho eto zany de mitodika amin'ny lohatenintsika hoe Andry Rajoelina ingrat. Mitarika antsika foana aho zany andeha ho any amin'ny fihavanana, fifankatiavana. N'agissez jamais par la haine. Ary fadio no mi-détester olona hoe ce genre, cette personne, je la déteste. Fadio. Tsy tipaka kely ahako aloha amin'ny fialantsiny hoe mialatsiny satria tara le 13 heures de 13 heures Ngarakotomalala Fleury, efa presque 2h50 iny izy vao tonga amin'ny fotoana ifanomezana amin'ny antsoina hoe le 13 heures. Izy ihany nefa niantso an'io hoe le 13 heures io rendez-vous io. Ialako tsiny satria indraindray ny bon za aloha zany tsy afenina fa tara lava zay ny maha Fleury amin'ny Fleury Rakotomalala, tara lava iny efa nahavadiko ary za tara, tokony mivadiko tara ihany aho, tara foana aho. Fa ny ato am'le fotoana zany vao mainka tara lava. Ozy le zokiko lahy zay mipetraka aty andafy aty tam'izay taloha zany, de indrindraindrindra fa tamy fatanjaka: "Ah, Fleury il a dit qu'il va venir." De ozy ny vadiny hoe: "Ie, zaho no teneniko anao," ozy izy mantsy amy vadiny, "raha tsy mandondona am-baravarana eo izy aza atao isan'ny couvert, fa Fleury, il est capable de venir que il a promis pour le déjeuner, il vient que pour le dîner." Et ça, c'est vrai, marina zany. Raha ato am'le fotoana zany tena tsy kapokako io, fa zao efa nanavodrako indray mandeha nefany io tam'izany andro, au lieu de andeha ho any Saint-Ouen le partenaire-ko zany teny hoe mandana train ozy fa io tonga de direct. Tam'izany aho mipetraka tao amy 12e arrondissement, teo amin'ny boulevard de Picpus teo, de eo ambany eo tonga de misy ty bouche de métro, de akaiky ahy zany, de amin'ny 9 ny fotoananay, amy 7 sasany aho zany miala ao an-trano, taitra amin'ny 7, miandro ririnina za raha atoro aho fa za tsy andeha hitaina train zany fa hitondra tomobile, de natory aho, de nanatory aho kany za resy tory tao, resy garage io fitenenana. Amy 9 sasany miantso ilay partenaire, jereo De Paz, Depaz, directeur-ko io tam'izany, DG moa zany: "Ahoana no ataoko an'ity hoa le aza? Je décroche ou je décroche pas?" Tsy ni-décrocher-ko aloha le izy, je faisais mine zany ohatrany hoe efa lasa aho, fa ni-insiste be. De za fa sady maka douche zany, insiste be foana zany le izy, ngamba rehefa efa cinq fois, six fois mi-insiste eo. Ah là, il y a urgence ao, de niraisiko tonga de enceinte be le rangahy. "Ah, tu vas bien? Ça va? Alors, t'es où?" Ah, de nilaza marina fa za moa tsy tia mandangy io tena. Je me suis assoupi quoi. "Ah, Dieu merci," ozy izy. "Mais pourquoi?" Oa za ndray za faly, "Dieu merci. Tu sais," ozy izy, "fa nisy bombany entre ny train avy any aminao," ozy izy, "mandeha tokony tekenanao mihitsy, nisy bombe tam'izany, nisy bomba voalohany zany tam'izany alio la télé," ozy izy, "jereko fatin'olona mikararano de bomba nanavotra azy zany izy." De zay fa en fait ny tena anisan'ny tena mahatara anahy de rehefa le miantso anahy nareo ty zany mba tena mba apetrako amitsika rehetra miantso anahy sy mandefa vaovao aty amiko. Voalohany indrindra aloha, aza alefa aty amiko rehefa mi-publier-n'ny olona ny vaovao. Tsy journaleux na hoe andeha hi-reprendre ny vaovao avoakan'ny olona. Ny olona, ny mahazatra ny olona am'ty fandaharana ity na mahazatra ny olona amy pejiko dia ny vaovao exclusivité, hoe isika foana mamoaka anazy voalohany na isika no miteny an'le izy voalohany hoe am'izao izy zavatra ohatran'izao. Zay zany mba tena mariako kely hoe ne m'amenez pas du réchauffé. Une fois que c'est publié par les autres, laissez-leur l'exclusivité, arrêtez et cessez de m'informer sur des choses qui sont déjà publiques. Ça ne m'intéresse pas. Rehefa misy olona miteny manao émission ka manao émission any izy, aza alefa amiko fa tsy manam-potoana akory aho henoko an'ireny. Pire, ça risque, tsy tiako mandray influence amy zavatra tenenin'ny olona na zavatra ataon'ny olona zany. Tena tiako apetraka mihitsy zany. Faharoa, ary ty tena zava-dehibe ty mise au point ty fa tsy remontrance: rehefa misy zavatra ho lazainareo amiko, dossier zany na tranga miseho, zavatra tokony tsy adinonareo mihitsy ary important anatin'ny zavatra teneninareo dia ny porofo. Fa tena elako tsiny re tompoko fa za tsy afaky ny hiteny zavatra tsisy porofo, satria rehefa raikitra ny akamely avy eo ny tribonaly sy ny karazany, za mihina ny tady kiraroko nareo raha tso nanao cotisation coticota tsy hita, fa rehefa miaraka amiko eo ihany ny mpanohana anahy eo ihany ny manohana. Fa rehefa mitondra zavatra nareo de asio porofo fa manjary mety anahirana, satria zay zany ny principe ary tokony ho fantatry ny olona zay meno atsika eto fa tsika tsy spécialiste mahavita fake tsika raha manao fake ary mety mahafaty olona, kanefa tsy zany ny tanjon'ity fandaharana ity. Ary averiko any, ity fandaharana ity dia tsy fanaovana règlement de compte, tsy fanaovana règlement de compte ity, ary tsy fanaovana hoe je déteste, je conteste ny mode opératoire an'ity de je vais le détester, non. Ny fonctionne ohatran'ny observatoire ty, zay tsara tazomina, zay ratsy tsy maintsy tenenina, ary tsy vitany hoe zay ratsy tsy maintsy tenenina fa tsy maintsy manome solution, tsy maintsy manome solution. Ary systématique Rakotomalala no hoe. Iny izy miteny hoe tsy mety zao, ity ny fanafodin'io, ity ny vahaolana io. Zay zany tsika zay a, tokony ho fantatry ny rehetra zany. Zany hoe mety possible satria zany misy olona zany miteny hoe non, tsy tokony miteneko akory izy fa ampitaiko zany e, hoe lery iny hoe tsy fantatra marina zay tena fandehan'lery e, hoe ahoana indraindray toa ohatran'ny mampiditra mamoaka. Tsy mampiditra mamoaka fa ny problema de zao, tsy mahazatra antsika Malagasy le manao zavatra mahitsy. Hoe rehefa mety ny ataon'ny olona na tsy mitovy hevitra aminao ara, de tokony tokafana izy mba hiezaka hahitsy. Ty teneniko anareo an, mahasamy hafa ny éducation frantsay sy ny amerikana. Za zany de anisan'ny hoe mba nandany vola tamin'izany atao hoe tennis zany, de nanao formation tany La Ciotat indray no tao anatin'ny saiko fa ino ty AMG zany e, any Sarasota, tany amin'ny taona 98 tany, 1900. De io thématique io pendant 20 jours anao zany manao an'io, resaka hoe ahoana ny ahafahana mitondra joueur anankiray compétiteur makany amy performance. De anao zany de amy maha français de formation anao et d'éducation un peu malgache aussi, beaucoup on va dire même, de tsisy afa-tsy mikotrana, kotrana sy ny karazany. Fa nisy élément anankiray tena nanaitra anahy ary mi-marqué anahy de zao. La victoire se construit par les étapes franchies. Ne croyez pas ozy, amy teny anglisy fa ataoko teny frantsay a. Ne croyez pas ozy izy que les échecs vous éloignent de la victoire. Ça fait partie des étapes. Dikan'izay ozy, raha misy hoe ny joueur anao, jamais, jamais, jamais vao vita ny match de blâmenao izy. Ary na ohatra koa avec le recul blâmenao izy. Au contraire ozy, dokafanao izy. Hoe ity zao, any am'le point fort-ny. Anjaranao coach ozy mijery hoe inona ny point fort an'le joueur ako tao anatin'iny match iny, de anjaranao koa no mi-corriger an'le hoe ty ny faible ary mba tsy hampadonto ny lohany, tsy hampa-traumatiser anazy hoe izao ka ny faiblesse-ko, de tsy ilaina akory tenenina aminy. Fa travail axenao amin'iny ozy. Ohatra hoe manana problème na déplacement amina mametraka tongotra ny joueur, ny joueuse-nao na joueur-nao amy revers. Io foana manko no tena problème matetika. Le olona mieritreritra hoe le tanana le izy nefa le tongotra no ratsy fipetraka de faute foana. Tsy bien ancré au sol. De anjaranao izy miorienter le travail ohatran'izay. Inona ny tiako ampitainao am'izany? Raha misy mety zany eo amin'ny fiarahamonina, ataon'ny olona na adivahanao araka tsy mety hitondra any amin'ny fampandrosoana mampetipety kokoa an'le firenena, tsy mahafaty ny mandoka an'le olona. Fa tsy hoe isan'andro isan'andro anao zany de eo anao de manao opposition, tsy maintsy mahita tenenina foana ty ozy le olo zay, tsy maintsy mahita tenenina foana ty tianina. Tsy zay ty fandaharany ty raha zany tsy nilaina koa raha nakany Sarasota. Zany akory tsy midika tsy hiteny aho hoe andeha hitariky ny Andry Rajoelina ho performant. Fa problema izy ny eo tsy voaongana akory ary le ry de ny atsika zany, ny soavaly mbola tsy azo ny lasely efa fidiny. Azo atao tsara koa ny mandoka ny opposition hoe ty mety de tairo. Nazahoako remarque mafanafana tamin'izany andro hoe tsy lasa lavitra io hetsika fotsy io, satria vao mijery ianao am'le genèse-n'le izy, vao mijery ianao le ingrédient zany na le sauce ao anatin'le izy, le fangarongaro na le élément ao anatin'le izy, reto personnalité ao anatin'le izy, de mahita ianao hoe tsy mi-colle, takany hoe manotrana rano miaraka amin'ny menaka ianao, tsy ho tonga vinaigrette mihitsy. Tsy maintsy miavaka eny foana ny rano, miavaka eny ny menaka. Fangaro kely vetivety io rehefa ahotranao, fa tsy maintsy miavaka io rehefa avy eo. De any aloha be tsika de efa miteny hoe tsy lasa lavitra io. De nazahoako remontrance moa zany taminareo hoe, taminareo sasany zany, fa tsy ny olona zatra miaraka eto, hoe ah, tena vita io fa ianao tsy mahay mijery hoe zao, hoe jereo vahoaka firy zao ve hanaiky an'izany. De hitantsika raha iny ny hetsika fotsiny tsy vita. Ka ny fandaharantsika tompoko dia tsy nisy fifanarahana tam'zatsy na zareo hoe za pro anao na pro anao, ka dikan'izany dia hiaranao bêtement ary za anti anao, contre anao dia contre anao bêtement. Tena ohatran'ny mba voadona ny intelligence ko raha ohatran'izany, satria lasa ohatran'ny hoe rotsoko fotsiny aho zany, apprécier-nao fotsiny aho zany, na de efa hitako ara fa mety ny ataon'ny adva amy tenisy ohatran'izany e. Rehefa mety ny ataon'ny adva de mitehaka ianao, tehafanao, ary le izy tsy advahan'ny zatsy na zaroa ty fandaharany ity, fa rehefa tonga anao avany manao zavatra mahasoa sy mahafinaritra ary maharitra ho an'le vahoaka malagasy ianao, de anao zay ty fandaharany ity, ary afaka miteny ianao hoe tompony. Fa raha ianao no mitapitapy kosa, azafady kosa, fa efa mba miaritra foana le vahoaka malagasy, ary tsy maintsy miteny zay a, tsy maintsy mena ny masiaka ary mena ny frazena, ka tsisy fifanarahana amina iza na iza hoe pro anty na pro anty. Tsy afeniny ny tena teneniko anareo, misy any amy mpanohatra moa zany e, mpanohatra mahita hoe fandaharana ohatrany tony tokony tohanana, de manohana, manao latsakemboka rehefa manao appel reny moa zany, tokony mba atao hoe zavatra régulier e any amy mpanohatra zany, fa tsy hoe tena zaho kosa aloha tena teneniko a, raha misy de misy ngamba zany olona ray na roa. Eh ben, vous voyez, ny amin'ny vahoaka mpanaraka ako eto reo ny tena maro, ary tena mahafoy andro mahafoy alina. Vao misy problème Rakoto Malala de efa eo reo no s'inquiète: ahoana, ina mahazo anao zany any zany, amanjatony. Ny amy mpitondra koa, araky ny teneniko foana hoe misy ao anatin'ireo mpitondra ireo nefa miteny e, tsy afaka mivoaka ny valy zay monsieur Rakotomalala, fa mahatsapa zay fa tsy mety zao zavatra mitranga amy firenena zao, fa tena mampirisika anao zay, tena ataovy, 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 de manampy misy zany. Ary zay no mahatonga an'le fanampiana anonyme, satria raha zany no avoakako ataony Andry Rajoelina mi-représente ngamba, tsy haiko ny olona zay sendra manampy anahy, ary tsy afenina fa. Tsy mahamenatra miteny an'izany, tsy mahamenatra miteny an'izany. Ny ao anatin'ny fitondrana raha betsaka no miteny hoe tsy mety zao fitondrana zao rangahy ato anatin'izay fa tsy mety, fa saingy zao enjana be le représailles raha vao mitetateta vato. De aleonay maka risque manampy anao, monsieur Fleury. Ahoana moa ny fomba azahoantsika dossier? Ahoana ny fomba azahoantsika renseignement? Tahaka an'ireny hoe GTIM reny zao. Ho anareo zotsikope hoe ahoana le GTIM de zao. Le GTIM am'izao fotoana zao zany, Andriamatoa Andry Rajoelina dia tsy mitaingina vol régulier intsony ary dia manafatra jet privé avy any Monaco amina société anankiray qui s'appelle hoe GTIM. Ny fanjakana malagasy no miantoka an'io jet privé io, tompoko. 100 000 euros tonga de hoe tsisy fika fa tonga de avoay 100 000 euros ho an'ny président. Ahoana no azahoantsika dossier ohatran'izany? Tsy mahatsapa le olona ao anatin'ny olona manome an'izany na mandefa an'izany vondron'olona hoe tena fa mba tsy mety tsony kosa rangahy zao a, tsy mety kosa rangahy zao rehetra zao a. Ny Malagasy hoe mahantra eto de ohatrany mamoaka tsisy dika ny mamoaka an'le 100 000 euros. Sidina no style fotsiny zany de tsy mandeha vol régulier zany de zay. D'autant plus betsaka zany mieritreritra sy midinika mahita am'izao fotoana zao misy zavatra tsy mandeha ary misy zavatra tsy milamina ao anatin'io fitondrana io. Zavatra tsy milamina ao anatin'io fitondrana io ve entre olona anankiroa no andeha andanin'ny fanjakana malagasy 100 000 euros ohatran'izany amy volam-bahoaka? Tsy mety zany a, tena tsy mety. Ary en plus mba misy consultation ve zany zavatra zany atao? Misy appel d'offre ve zany? Misy procédure respectée ve zany? Tsy misy. Ary raha ohatra maheno an'izany korotana sy adiady zany ianao hoe misy zavatra tsy milamina ao anatin'ny loha ao any amin'ny londohany any amin'ny fitondrana any, de tena mahatsapa ianao hoe ary ty bandy kely ty zany bandy kely ingrat mihitsy rehefa atao ny kaoty e. Meko ohatra nareo tena ingrat zareo zany, qui se ressemble s'assemble. Rehefa meko iny le mandeha tena hoe tena meko an'le marary azy iny satria mateza zany zavatra ataony, de vitan-drareo mampiantso olona anahy hoe tena mba ohatran'izao ny mba ohatran'izao, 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 ohatran'izao. Zaho a aza atao an'izany azafady hoa, za aza zaho a tsy asako io kanefa raisiko ohatry ny asa hoa, za aza baikobaikoina amin'ny asako mihitsy ao fa rehefa vandana de karo aho ary tsy maintsy teneniko aho. Fa nareo a aiza rehefa ohatra aho mba milaza zavatra mety amin'ny ataonareo, mba misaotra olona ve nareo a? E misaotra fa mba mety anay, fa za nga fanaraka taminareo no hoe andokanareo rehefa na tsy mety ara ny zavatra ataonareo, za nga velominareo? Mba nanampy an'io fandaharana io nga nareo na indray mandeha raha hoa ka za aza baikobaikoina hoa de moaly nazahoako remarque tamin'ny olona hoe azo ibaina ary sao de eno tsara le fandaharana hoa, de hoy za hoe on doit le féliciter par son parcours. Mais on ne doit pas le féliciter par ses résultats. En fait, pour résumer, zay ny thème omaly. Raha ny parcours vitany de nyteneko tsara mihitsy hoe téméraire le bandy ary opiniâtre. Il ose, il a du culot, il a quelque chose dans le ventre ao fa ato am'le hoe io amizay re lafa tonga eo miandry zavatra amilay avy any amilay le vahoaka tsy miainga eo ny zavatra hita amilay de zao izy menakavy takan'ireny carte postale reny amy sary ny tomobily loatra ny tsy mampino hoe manana an'izao ve izy vu le firenena mahantra zavatra ohatry zany. De rehefa mandinika ianao de jerenao tsara hoe aiza daoly le olona tena niara-nitolona sy nahatonga an'izany Andry Rajoelina zany teo amy fitondrana. De mandinika ianao ohatrany to ataon'le ry misaka tsikelikely a tena ataony misaka tsikelikely am'izay izy manjaka tokana de mirevy seul zay hoa na misaotra raha tsy fantatra hoe tena mba nety taminay iny fa misaotra tompoko fa io zany raha vao misy kritika kely de fa raisiny ho fahavalo ianao fa izy ianao no tsy azo kritikena e, fa izy ianao no tsy azo kritikena, d'autant plus ny zavatra ataonao sady tsy mahavoa no tsy mamely ary ny grave manapotika manimba mandrava à la limite ny anaranao raha plainga anao sisa hoe cyclone raha resaka pause resaka rapilay de champion nareo mivady. Fa raha resaka hoe iny izao vera nga de trano kely ery vitanareo de ohatrany de fa hoe iny mahavita lalanareo 8 kilomètre zao ty resaka SADC ty de zao miakatra any ambony lohan'le ry manko le zavatra le pouvoir lui monte à la tête. Bon, déjà aloha le izy plaque tournante. Faharoa, ny secrétaire général ny tena miasa. Fahatelo, ianao rehefa mi-speech ianao de efa misy mi-préparé de mi-speech fotsiny ianao de zay. Engane tsisy crise majeure de mba afakafaka eo ianao rangahy. D'autant plus raha misy crise majeure ao anatin'le SADC de mbola afaka maka consultant zareo na intervenant neutre karakara sy mitady mametraka résolution an'le problème. Entre autres zany Rwanda sy RDC ohatra. Ohatrany tsy hainao akory hoe inona ny tena vitan'le ry zany tany ohatrany hoe andefa dokotera de ohatrany tsy hitako ny tohiny. Tsy hitako ny tohiny. Ka hiakatra amy lohan'le ry izy io de hitanareo moa zany fa de io foana ny azo mipibany satria efa niantso azy daholo ny filoham-pirenena rehetra hoe raiso io nefa le zavatra plaque tournante. Izy indray aloha raha tena zavatra tsy afenina zany de zao raha balaroro ay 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 balaroro raha hivarotra mpitsanganana ay ay ay. Anakiroa izy no tena teo akaiky teo an. Ny anakiray moa any Dubaï any. Fa raha hivarotra am-pitsanganana zany, ay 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 ay. Ny ankiray zay koa no tena grave. Ary zay mahatonga anazy mirahalahy tsy mifankahazo satria samy mifankafantatra hoe samy tranon-dainga, samy tia bluff, manana folie de grandeur, mythomane, kleptomane, ary inona ity filazan'ity tranon-dainga? Tranon-dainga e! Fa io araka ny lazaiko foana hoe mivarotra am-pitsanganana. Eritrereto hoe Ingahy Edgar Razafindravahy iny nihaona tamin'ilay ankiray teny ankiray izay tamin'izy PDS tao amin'ny commune. Nisy namako izay nanana fotoana tamin'i Edgar izay hoe ndao mba hihaona. Amin'ny 5 sasany no fotoananay ambakindry Edgar amin'io. Tsy afeniko izany fa Edgar namako. Ohatran'ny mifampitondra, ohatran'ny cousin zay. Na faly na faly andra na tsy faly. Tsara fantany zany. De efa tamin'ny 6 latsaka fefany vao nivoaka avy ao le ranamana any Dubaï io. Zao no tonga de tenin'i Edgar vao nivoaka izy. Tena aleo mihitsy aloha haka aina ry zalahy fa tena fanina an! Fa mbola tsy nahita bandy be resaka ohatr'izany aho teto ambonin'ny tany ozy. Ary izay zavatra tenenin'i lery dia tena grandiose daholo. Izay zavatra tenenin'i lery dia tena grandiose daholo ozy. Ozy ingahy Edgar. Fa tena fanina ozy lery. Tsy mbola nahita bandy tena be resaka ohatr'izany. Ka le izy io nefa faisable sa tsy faisable ry Edgar? Tena tsy haiko aloha ry izy nga Edgar fa tena je demande à voir fa tena grave le bandy raha hiresaka baina. Izy iny e, ozy le ty. De amizay aho vao mitantara anazy. Hay ve ozy. Teneniko anareo zany hoe bala roa zany Andry Rajoelina zany ary mahavita mivarotra am-pitsanganana. Tany amin'ny taona 2008 aho niteny an'izany hoe raha io aho no hitondra ny firenena, nitarika ny tolona, dia alainy eo any am-panidinana ny fitondrana, dia tadidio fa very Madagasikara amin'izay fotoana izay aho. Tsy nino aho ny olona niteneniko an'izany tamin'izany andro tao Neuilly, taty à Paris, fa dia nalefan-dry zareo ihany. Dia io izy io. Sur ce, je vous dis au revoir. Nahatratra 38 minutes tsara ny fandaharantsika. Misaotra betsaka mandra-pihaona tompoko. Inona ny ato? Ato izany dia misy milaza hoe raha ny opposition aloha dia tena tsy crédible e. Ny opposition mahay miresaka par ci par là fa action zéro. Any nareo zany ny opposition an. Jereo fa les gens ils s'adressent à vous an. Io indray ity efa manondrana. Inona koa no lazainy ato? Tsy crédible. Ndao ary an, veloma tompoko.